Girl Leadership Summit na fianambian-jatovo vavitarika dia natao ho an'ny tanora zazavavy rehetra eto Madagasikara 5 ka hatramin'ny 7 taona. Dia efatra isaky ny région no handray anjara amin'ilay izy ary ilay izy dia tohana manontolo zareo izay mpandray anjara. Ao anatin'ilay izy dia mamakafaka hoe inona ny olana misy any amin'ny région misy anazy tsirairay avy, inona ny vahaolana izay afaka omeny zareo, inona ny fahaiza-manao na zavatra mampiavaka anazy. Izay ilay critère anankitelo izay andraisanay sy sélectionnenay ireo ankizy efatra ireo. Natao ilay izy ho an'ny tanora 15 ka hatramin'ny 17 taona satria ireo tanora ireo no eritreretintsika fa ho renim-pianakaviana atsoatsy zareo izay hitondra fivoarana ho an'ny fiarahamonina, ny fianakaviana sy ny firenena manontolo. Ao anatin'ny 3 andro dia isy ny fanamafisam-pahalalana izay omenany zareo, isy ny fifaneraserana sy ny fanomezana traikefa azy avy amin'ireo olona izay efa manana traikefa momba ny fitondrana feo, ary amin'ny farany dia hoe isy concours na projet na fifananana tetikasa izay mandeha par région izy io, ary tetikasa anankidimy no omena famatsim-bola anatanteraka ny tetikasany izay $500 isaky ny tetikasa.